Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 13 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 14 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano na izany ary dia entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Tanjon'ny Mpibahomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy any Orambaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiodina avy andrefana izany ny any avaratr'i Vohemar ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana any onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hisorana tandrifin-drahona indraindray amin'ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, anoram-baratra mitsitokotoko indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, Anorambaratra, ho avy avaratra andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra.